Ivadika amin'ny lafiny fanatanjahantena kosa indray isika mpilalao 25 tamin'ireo 530 nantsoina no tonga miatrika ny fampifondronana ny Barean Madagasikara nambarany mpanazatra Eric Rabesandratana fa ibatoerana mandritra ny fampifondronana ny fifankafantarana tsara amin'ireo mpilalao tsirairay Norbert Rakotomalala. Pilalao enina tamin'ireo 530 nantsoin'ny mpanazatra Eric Rabesandratana, Dafe, John Baggio, Ryan Ravelson, William Gros, Silvio Oasiro, Alexandra Ramlingom, nitsitonga niatrika ny fampifondronana ny Barea de Madagasikara dia nanomboka ho malika hatramin'ny 850 nantsoina ho avy izao. Arak'izany dia mpilalao 520 no tonga miatrika ny fampifondronana. Araka ny fantatra dia eny amin'ny kianja manara-penitra Mahitsy sy eny amin'ny kianja manara-penitra Ambodratrimo no hiatrika ny fanazaratena ny Barea. Omaly dia nitafa tamin'ny mpanao gazety ny mpanazatra Eric Rabesandratana sy ireo mpiara-miasa aminy. Nanamafy ny mpanazatra fa saika efa fatapatany avokoa ny mpilalao saingy amin'ity fampifondronana ity dia ifinisy ny fifankafantarana bebe kokoa eo amin'ny maha olombelona sy amin'ny fomba filalao ary ny tanjaky ny tsirairay ny tena ho jerena. Etsy amin'ny hotely Ibis no miantrano ny Barea izay tsy maintsy niatrika fitilinina PCR COVID-19 avokoa ny rehetra.